Ankasitrahako indray nareo rehetra any tokantrano any miaraka aminay eto amin'ny fandaharana Insta Fun amin'ity harivariva ny andro talata ity a. Ankasitrahako ihany koa ny olona rehetra ato amin'ity studio ity amin'izao fotoana izao. Asio tehaka mafy be ary aloha e. Ie, henontsika amin'izany tokoa. Ianao io any an-tokantrano raha mba te haniry hiaraka aminay ao anatin'ny ambiance ny Insta Fun dia aza misalasala, isaky ny sabotsy ny tournage-tsika manomboka amin'ny 9 ora maraina aty amin'ny Kolo TV. Eny ary e, izay no resaka fa amin'ity anio ity dia hanana mpifaninana isika toy ny isan'andro, toy ny isan'andro, toy ny omaly ihany koa, ary ho antsoko izy ireo, ho antsoko tsirairay. Izay lahy tokana aloha amin'ity anio ity misy an'i Mampionona. Zay ihany ny lahy tokana hoy aho teo a. Misy an'i Bodo ihany koa ao a. Misy an'i Larissa. Ary ny hamarana azy sy hameno azy ho efatra dia misy an'i Koloina. Ireo ny mpifaninantsika amin'ity anio ity, izany hoe lehilahy tokana ary vavy telo. Izay no hiaraka amintsika amin'ity anio ity ao anatin'ny Parole Cachée, ny Désordre ary indrindra indrindra ny Face à Face izay efa mino aho fa endrasanareo any an-tokantrano any amin'izao fotoana izao. Miarahaba anareo efatra mianadahy aloha tonga amin'izao fotoana izao. I Mampionona angamba no anontaniako voalohany, tonga soa aloha. Inona ny vaovao dia. Manahoana izany hoe handray anjara amin'ny Instafun izany androany? Mahafinaritra ka. Izany? Ohatrohatry ny ahoana ny tebiteby? Eo eo ihany. Eo eo ihany? Eny ary e. Ho an'i Bodo, miarahaba an'i Bodo a. Miarahaba. Manahoana izany hoe hoe raha azonao ny 2000 ariary androany? Ho tohizanao ve hahazo 4500 indray sa hoe aleo aloha mba ho an'ny hafa indray araka ny efa nambaran-dry zareo teo aloha? Arakaraka an'le jeu rehefa avy eo hoe mety ho haiko ihany sa ty dia arakarak'izay ny manaraka. Arakarak'izay ny manaraka. Ho an'i Larissa ary e, raha niteny Bodo hoe arakarak'izay ny manaraka dia inona amin'ireo dingana telo ireo no tena atahoranao indrindra raha aminao manokana? Eo ilay mamantatra tononkira, mamantatra mpanakanto ary ny karaoke. Eo amin'ilay mamantatra tononkira. Fa inona foana no tena olanareo eo e? Aleo mba ianao mba anontaniako an'izay. Ny tena olanay an, ah, tsy dia hitako loatra fa za rehefa mijery fandaharana fotsiny any an-trano dia hitako hoe tena sarotra be ilay izy. Tena sarotra, eny e, androany izy vao handray anjara, androany izany hahita azy eo izy hoe tahatahaky ny ahoana izay. Ho an'i Koloina kosa, miarahaba anao ihany koa, tonga soa aloha eto amin'ny Instafun. Iza ny mpanakanto tena ankafizinao indrindra? Sy hoe rehefa mihira ianao dia tsy maintsy ao anatiny foana izay mpanakanto izay. Mirado. Mirado? Raha misy Mirado izany dia hainao. Eny hoe? Ie. Eny ary e. Ndao ary e. Satria vao voalohany daholo ry zareo ireto no nandray anjara, vao voalohany ihany koa ny hamantatra an'izany parole cachée izany a. Gaël, anao ny sehatra ary e. Ndao e. Ao ary mankasitraka ny antsika rehetra tokoa indray a. Manaraka ity fandaharana Insta Fun ity avy hatrany dia hanomboka ny lalao isika efatra mianadahy a. Efa ao amin'ny toerany tsara, efa nahazo place tsara ihany koa na i Mampionona, i Body, Larissa ary ihany koa i Koloina. Hanomboka avy hatrany ary ity lalao voalohany ity, dingana voalohany tsy maintsy atrehany ity ry namako isany, tsy inona fa ny les paroles cachées. Mahazo isa efatra avy hatrany izay mahay ity parole cachée voalohany ity. Mandinika tsara a! Tsy tononkira lavitra akory fa akaiky anareo eo ihany. Mety efa henonareo mihitsy ary ilay hira. Mahazo isa efatra nareo raha mahamarina a! Iza no hiteny? Iza no hahafantatra voalohany? Izay ao an-tsaina kosa mba teneno anay fa aiza dia tsy hisy hahafantatra io e! Rehefa manakaiky ny 30 segondra, efa manakaikikaiky any izy izay an, dia tsy maintsy manapotsitra ny ito satria tapitra ny fotoana nahafahantsika namaly iny. Tsy haiko hoe mbola taitaitra tamin'ilay feon-kiran'i Wawa teo ve nareo dia mbola tsy ao tsara? Ao tsara ve aloha e? Izay aloha ny fanontaniana apetrako voalohany, ao tsara? Arahantsika ange ilay hira dia hainareo hoe tsy mandainga aho hoe tsy Gaël namorona an'izany fa tena hiran'i Dama mihitsy izany alefantsika izany e. Mihodinkodigny ry zavavy, mihodinkodigny ry zavavy, mila vôla mila place, mila vôla mila place eh. Zay! Arakitsika amin'izay ny fandehan'ny lalao an! Eny, ataontsika hoe mbola voalohany izany aloha dia mbola somary mihitsoka kely aloha izany ny CD fa mbola tsy misosa tsara. Eto kosa amin'izay hisosa tsara amin'izay tsika a. Misosa tsara amin'izay a. Za kosa mba te haheno ny feonareo fa nareo ohatrany tsisy miteny mihitsy, efa tsy naheno ny feonareo aho teo fa zina rery naheno dia mbola tsy maheno ny feonareo ihany aho zao, tokony mba miteny nareo aminah hoe vonona izay ka eh. Vonona izay eh. Ie. Manaraka ary e. Azahoana isa 3. Koloina. Izay nanao fihavanana fa lamban'akoho. Diso, diso. Iza no mety manana eritreritra ny mety ho tena izy raha ohatra ka diso izay notenenin'i Koloina izay? Mahazo isa 3 anareo an! Isa 3 be izao an! Dia hanenina anie nareo raha hoteneniko ny valiny. Hoe tahak'izay za nahazo ilay isa 3. Satria ny 30 segondra dia efa manakaikikaiky ny fahataperany. Eny ary! Izay nanao ny fiarahabana fa lambana akory. Diso. Diso ahy ihany koa izay notenenin'i Larissa teo izay an! Ary tapitra ihany koa ny 30 segondra nahafahantsika namaly an'iny fanontaniana manaraka iny, izany hoe iny parole cachée faharoa teto amin'ny lalao iny. Azao ny valin'izy io, izay nanao fanekena fa lamban'akoho ry. Voainga a! Andao nge arahantsika le hiran'ny feo gasy e! Fa lamban'akoho ry voainga a! Andro roa volana no nandehananao tena mafy ka ny krizy a! Zay le hira. Dia tsy miteny foana izy efatra mianadahy, tsy haiko hoe sao dia misy miambina mitabataba aloha ato ato an-trano ato e! Tsisy miambina mitabataba an! Izany hoe mahazo miteny izany nareo rehefa mahafantatra, mahazo tsy voatery hoe manangan-tanana ihany koa nefa fa tonga dia manapositra ilay bokotra eo alohanareo an! Dia miteny avy hatrany. Ao ary tohizantsika hatrany ny lalao e! Mahazo isa 2 indray ianareo raha ohatra ka mahafantatra ity manaraka ity. Koloina. Amin'ny trano any tsika midôdô. Diso. Aiza izany? Mampionona, Bodo, Larissa, Koloina efa naneho hevitra, izany hoe tsy afaka miteny intsony aloha izany Koloina raha tsy efa avy miteny avokoa indray izy mianadahy sy telo mianadahy. Nefa hatreto aloha izany dia mbola tsy honohonony hiteny mihitsy zareo raha ny fahitako azy ary dia halaviriny mihitsy ny tanany. Raha ohatra ka mba manana eritreritra koa sy mampionona dia mitenena e! Ohatran'ny hitako manakaikikaiky ihany ny tanany, Bodo, raha mahafantatra, eny ary Bodo. Amin'ny bungalow any antsika midôdô. Izay ilay hiran'i McDonald mitondra ny lohateny hoe Amin'ny bungalow a! Dia hohenointsika mihitsy aloha ilay hira dia arahantsika tehaka satria izy ihany no nanokatra ny isa voalohany sady niteny voalohany a! Nahamarina ihany koa. Hainao tsara ilay hira, hain'i Bodo ilay hira, nahazo isa 2 Bodo tamin'ny alalan'iny. Tany amin'ny fahatelo, eto amin'ny parole cachée fahatelo isika vao nisy ny toko a, i Bodo izany a, arahabaina aloha izany izy a, nahavaky an'izay isa izay, hitohizantsika foana ny lalao. Dia eto ary ity fanontaniana, izany hoe parole cachée fahaefatra, azahoana isa 3. Bodo. Tena mandramaty ilay fitia izay nangalarina. Mbola tehaka mafy be hatrany amin'ny Bodo satria marina hatrany izay zavatra noteneniny izay a! Hira nirebika mitondra ny lohateny hoe Miredareda. Ho arahantsika kely ilay hira mba hanaporofoanay aminareo fa izay tokoa ilay tononkira marina a! Inoako fa tena mandramaty ilay fitia izay nangalarina. Araka izany, raha efa mpanaraka hatrany ny fandaharana Instafun ianao a! Eto amin'ity dingana voalohany ity dia misy ny mihintsana, misy ny miakatra, misy ny mbola miady hatrany moa izany ny hanampiana hoe iza no hanampy an'izay tafiakatra any amin'ny le désordre isika. Omeko an'i Zina fitenenana ary hoteneniny antsika ny isa azon'ireto namana ireto ary ihany koa ny tafiakatra any amin'ny dingana manaraka. Ie, ngamba efa atsimo sy avaratra be le isa amin'izao fotoana izao e. Izany hoe i Bodo aloha izany a manana isa 6, 5 amin'izao fotoana izao, omentsika tehaka mafy be izy e. Ny antony itiavanay ianao dia satria efa tafita any amin'ny dingana manaraka ianao, any amin'ny le désordre. Rehefa avy eo efa mitsotsotra ianao zany, aza mivaky lohan'ny hafa intsony aloha, fa ny any amin'ny mpanakanto indray eritreretina rehefa avy eo. Fa ho anazy telo menada ambiny kosa mbola misy maromaro reto, fa izay mahamarina, isaky n'izay mahamarina aminareo dia manaraka ny Bodo ianareo. Izay mahamarina zany dia miaraka amin'ny Bodo zay. Ok, raikitra ary. Eny ary, tohizantsika ary ny lalao arak'izay tenenin'ny Zina zay. Enjikenjeo ny toerana ary, fa zay mahamarina voalohany eto tonga dia avy hatrany dia miakatra any amin'ny le désordre, hifaninana indray araka amin'ny Bodo. Mahazo isa 4 indray izay mamarina azy ity. Koloina. Saron'ny ala ka tomany tsy mety mifoha ve sa so? Diso. Mampionona. Saron'ny aizina ka. Diso. Mbola tsy afaka mamaly aloha Koloina, miandry kely Larissa. Saron'ny afo ka tomany tsy mety mifoha. Diso. Manapositra aloha. Saron'ny setroka ka tomany tsy mety. Ary mbola diso hatrany. Diso hatrany ilay notenenina teo. Tapitra ihany koa ny 30 segondra. Setroka ve ny fahitanareo an'ilay sary? Zany ve? Zavona hozy izy mampionona, satria zavona tokoa ilay izy. Sary manjavona ka tomany. Tsy mety mifoha ve sa tsy mahare? Mety fantatry Bodo ve ilay izy teo raha ohatra hoe niteny Bodo teo? Tsy mety milaza an-dRicky iry io, zay ny lohatenin'ilay tononkira moa zany, tsy mety milaza an-dRicky. Sary manjavona ka tomany, tomany. Tsy mety mifoha ve sa tsy mahare? Eny ary, zay ilay hira. Mbola miady foana aloha zany eto Mampionona, Bodo ary Koloina hoe iza no hanampy an'ny, azafady, iza ny hanampy an'i Bodo any amin'ny le désordre, satria dia i Mampionona, Larissa ary Koloina aloha no miady eto. Mahazo isa roa nareo ary ihany koa manampy an'i Bodo raha ohatra ka mamarina azy ity. Larissa. Tsy nahay nanoroka anao za taloha. Ie, hiran'iza ary izay raha fantatrao? Hiran'ny Tempo Gaigy. Hiran'ny Tempo Gaigy tokoa. Sady tafiakatra ary ianao, tafiakatra any amin'ny dingana manaraka, dia tsy inona fa ny Le Désordre no ihany koa manana isa roa miaraka amin'izay. Hiran'ny Tempo Gaigy tokoa iny hira iny, mitondra ny lohateny hoe Ora iray tsy miverina. Henointsika ange, ora iray tsy miverina tokoa ange ny androany e! Mbola tsaroanao tsara ve tsy nahay nanoroka anao za taloha? Mbola ao aminao ao ve ilay teny iray nandratra fo? Zay ilay izy zay. Tohizantsika ny lalao. Ity manaraka ity, araka ny efa noteneniko teo, araka ny efa nazavaina teo moa izany, dia hoe izay mahamarina avy hatrany dia manampy an'i Bodo any amin'ny dingana manaraka, dia tsy inona fa ny le désordre. Izany hoe Larissa izany efa manaraka an'i Bodo. Ny miady eto kosa indray ary dia tsy iza fa i Mampionona ary Koloina sisa. I Larissa aloha izany efa afaka manasitaka kely ny tanany, maka aina mitsotsotra kely aloha mandrapatonga any amin'ny le désordre indray. Ao ary. Koloina. Vanga ny fiainako raha vao tsy eo ianao. Zay. Zay. Zay le izy zay. Zay mihitsy. Zatra hiran'i Tiana izy iny an, ny parole cachée tao dia hoe za banga ny fiainako an, nanao naneho sarina rangahy anankiray tsika hoe banga raha vao tsy eo ianao. Ka za ve le ataoko hoe zatra ihany zay teto amin'ny dingana voalohany hoe nahita ny mampionona nahafeno efatra anay, kanefa moa zany rehefa tonga amin'ny fotoana tahaka izao dia araka ny fandehan'ny lalao hoe tsy maintsy anankitelo, telo no miakatra any amin'ny dingana manaraka, dia tsy inona fa ny le désordre, dia tsy maintsy mamarana ny lalao eto aloha izany i Mampionona. Isaorana Mampionona nandray anjara ihany koa tonga taty amin'ny Kolo TV. Raha manana hafatra kely ary aloha Mampionona dia araraoty dieny izao. Ora iray tsy miverina androany. Mahafinaritra ka. Mahafinaritra. Mahafinaritra. Andao ary e! Hiaraka indray isika, hiaraka amin'i Zina, hanolotra anareo ny dingana faharoa, dia tsy inona fa ny Le Désordre iarahana amin'i Bodo, Larissa ary ihany koa Koloina. Anisan'ny hira atao hoe nalaza be tamin'ny taona lasa izany hira nataon'i Black Nadia izany, nindraminy tamin'ny Arion Joy. Mino aho fa hainareo izay hira izay. Raha izay izao ny karaoke eto dia hainareo hatramin'ny farany e. Mbola misy mandà ihany, mbola misy mandà ihany. Eny e, mbola tsy tonga any aloha tsika fa mbola hiady ny toerana ho any. Iray aminareo no hijanona eto ny fifaninanana fa ny anankiroa dia mbola hanohy rehefa avy eo hiaraka amin'i Gaël ao anatin'ny face à face. Izany hoe mpanakanto no fantarintsika eto. Ho tapatapahanay ny litera ao anatin'ilay anaran'ilay mpanakanto dia ianareo no mamantatra azy. Nefa na izany aza omeko indice ihany nareo eny antsefatsefany eny mba hahafahanareo mahafantatra kokoa mba tsy ho diso amin'ilay mpanakanto. Ndao ary avy hatrany dia ho alefantsika ity sary voalohany ity. Ny indice omeko anareo dia hoe FJKM Isotry Fitiavana. Boto? Iza? Ampifitia. Ampifitia. Izay tokoa ilay izy, anisan'ny mpanakanto chorale moa izany marimana kokoa amin'ity fiangonana izay voalaza tao anatin'ny indice ity teo. Fantatrao ve izay? Nareo mahafantatra an'izay? Any? Ndao mba heno kely ny mozikan'izany chorale anankiray izany e. Endrika ny sambokeliko Zay jereko aizim-pito. Tao aorianan'izay Ampifitia izay ary dia mbola isa tokana aloha izany no nivoaka teto dia azon'i Bodo izay rehefa avy eo hamarinin'i Gaël ihany ao aorianan'ny Sary fampahafantarana anaky efatra. Ito indray ary izao ny faharoa omena anareo. Ny indice omeko anareo dia hoe tokantranonay. Eo ary Larissa. Dianay. Dianay. Tena mahay be daholo ireto olona ireto aloha izany an, tsy nitovy an'ny tamin'ny parole cachée an, fa dia izay mivoaka eo an dia marina avokoa. Ie, izahay anisan'ny fantatrareo izay mpanakanto izay e. Ho an'izay tsy mahafantatra azy an, ity izany hiran'izany mpanakanto antsoina hoe Dianay izany. Hatrizay nefa tsy asako loha, tsy ataoko akarary ny fo. Tokantragnonay io, zay tianay hatao. Zay le izy zay a, niarahana tamin'i Dianay a izay hira izay. Ty ndray ary ny manaraka omeko anareo e. Tena mora dia mora ity, na vao hitanareo fotsiny ary io dia avy hatrany dia tsindrio raha hainareo le izy. Navin no tompon'ny tarika. Bodo? Divin. Divin. Ie, tena mahay ianao ka! Mihetsiketsehaka mafy be izy. Ie, zay tokoa, zany hoe Divin tena marimarina kokoa mpandihy izy ireo fa tsy dia hoe mihira loatra, na izany aza Navin ao anatin'ny tarika dia efa nanomboka nihira ihany koa izany mpanakanto izany, fa zay mpanakanto izy dia tafiditra ao anatin'ny kilalao antsika. Ity indray ary ny manaraka e! Avy hatrany dia ho alefantsika ny sary. Eo ary Larissa? DJ Gucci. Endraso. Tena mahay ianao. Tena mahay ianao. Mihetsika tehaka mafy be izy ary e. Ie DJ Gucci a. Anisan'ny hoe ny indice saika nomeko anareo dia Big Bounce. Izay anisan'ny mpanakanto mikarakara hatrany an'izay izay hetsika izay DJ Gouty sady mpampandihy rahateo. Efatra izay ny lasa. Gaël, manahoana ny isantsika ao? Mahay tokoa ireto namantsika ireto na dia izany ara dia tsy niteny tsy hoe tsy mahay akory fa tsy haiko hoe mety hoe variandriana ve sa mbola lavidavitra ny tanan'i Koloina satria i Koloina dia tsy mbola manana isa a! Raha toa ka mitovy ny isa ananan'i Larissa sy Bodo, samy manana isa roa avokoa izy ireo. Ka tohizantsika hatrany aloha izany ny lalao satria araka izany dia mbola tsy fotoana fitenenana mihitsy izao hoe mody any na mijanona any na fa izay ny isa ananantsika, roa avy no ny isa ananan'i Larissa sy Bodo ary aotra no ananan'i Koloina. Fa na izany aza nampiako kely an'izay tenin'i Gaël izay ry Koloina a, raha tsy mamarina eto ianao dia fa hoe izy roa vavy no mamarina an'ity an dia efa Tafiakatra izy roa vavy zany satria tsy ho azonao intsony ilay isa roa. Ok? Zay zany hoe mila miezaka kely ianao a, mino aho fa hainao ty manaraka ity ary tsy ambakan'izany fa mety ho hainareo ihany koa ty manaraka ity a. Ndao ary. Akofa. Zay. Larissa. Groupe Daniel. Iza? Groupe Daniel. Groupe Daniel. Zay aloha dia mana le groupe e. Fa le Daniel koa marina mihetsika tehaka mafy be izy ary e. Ie. Zay zany ny kilalao antsika eto a. Satria manana isa telo i Larissa, roa i Bodo, Koloina efa nambarako teo a. Dia ankasitrahanay ianao nandray anjara na izany aza. Dia inona ny teny kely ary e? Avy aminao a. Fisaorana na tsy haiko na hoe coucou kely ho an'ny akama rehetra izay mijery amin'izao fotoana izao. Coucou daholo ho an'ny namako rehetrarehetra dia mahafinaritra ilay milalao fa. Fa mba tsy nanam-bintana aloha androany. Ie, zay malahelo be izy raha ny fijeriko azy amin'izao an, nefa moa zay ilay kilalao an, tsy maintsy misy ny resy, nefa izany tsy akoraintsika fa vao mainka ary izany ampiantsika tehaka mafy be ho azy an. Ie, izany ihany koa dia tehaka fampirisihana ho anareo roa vavy izay mbola hanohy ny tantara rehefa avy eo, fa alohan'izany aloha dokam-barotra dia Gaël ho avy eo hiaraka aminareo. Eny ary, tonga ato anatin'ity dingana farany ity isika, rehefa avy nidobodoboka teny foana ny fo nandritry ny les paroles cachées sy ny le désordre dia arahabaina ary omentsika tehaka ihany koa i Bodo ary Tonga ary izao ilay fotoana anaovana eto ilay itenenako foana hoe miankina amin'ny safidinareo no hampandresy sy haharesy anareo ka noho izany mahaiza misafidy. Izay fotsiny ny hafatro aminareo hoe mahaiza misafidy. Face à face tokoa tsika izao a! Hisafidy amin'ireto catégorie dimy ireto izy mirahavavy. Araka ny hitantsika tao amin'ny Le Désordre moa dia i Larissa no nitarika, izany hoe izy no hisafidy voalohany. Hojerevantsika ary ireto karazana catégorie ireto. Misy ny hoe antsoy an-kira, izy no namako, avelao, vehivavy, ary ny joker raha ohatra ka tena tsy misy mety amin'i Larissa mihitsy ireo manaraka ireo. Vehivavy. Vehivavy. Vehivavy tokoa ny tena. Ao anatin'izay ary no ahitantsika ny hiran'i Lôla mitondra ny lohateny hoe Ny Vehivavy a, ary ihany koa ny hiran'i Jiolahimboobs izay mitondra ny lohateny hoe Bavy aza mandeha mafy. Ny Vehivavin'i Lôla. Lôla ary izany no hira voalohany, hiran'i Lôla no hiraina voalohany eto indray eo any anio ato anatin'ity fasafasa ity a. I Larissa no hira izay, efa arakitsika ihany ny fandehan'ity lalao ity. Misy ny manontany any an-trano any hoe manahoana marina moa izany nareo rehefa ao an-trano ao, ohatry ny hitanay aty an-trano aty ihany ary any ilay tononkira. Ny fandehan'izy iny dia ho hazavaiko kely anareo hoe any aminareo any maitsomaitso fa ny aty aminay aty teboteboka. Dia izay no fenoin'i Larissa ao anatin'ny karaoke. Dia ndao ary ho hiraintsika amin'izay izay hiran'i Lola ny vehivavy. Fangala tsotra vehivavy Te hanaraoty ohatr'izany Efa fantatrao izy tsy handao satria babonao Lazaina kapay tsy tafetra Nefa tsy hahavita teny irery Raha miangavy miladilady avy eo miraty Efa betsaka loatra izy io izay mety n'ireny vehivavy Atsaharo fa fomba mahamenatra farany ary Ny vehivavy fanaja na terany ianao fa aza gaga Raha toa mitady solafaka ianao Eritrereto ny anabavinao Mitazona ny teny nomeny Izay no tena fahendreny. Matoa natsahatra ny karaoke Larissa dia nisy aloha izany ny teny diso. Eo ahitsin'i Zina aloha izany hoe inona no mety ho fahadisoana nataon'i Larissa tao anatin'iny hiran'i Lôla mitondra ny lohateny hoe Ny vehivavy iny ary ihany koa ny isa izay azony tao anatin'izay. Ny isa azonao aloha dia 20 e! Izany hoe nahazo isa 20 an! Fa ny zavatra nataonao dia tsy ampy enina tao anatiny. Izany fa tsy izay. Izany no tena fahendrena. Zay le izy zay a, dia nahazo 20 ianao tao anatin'izay aloha, mihetsika tehaka ihany aloha, appui ihany aloha le tehaka e. Ie, mbola misy ny deuxième tour rehefa avy eo a, mbola manana hira roa koa Bodo ao fa aza de vavy hatrany de miondrika e. Mbola raha ohatra hoe lalaontsika dia hoe isa 20 ve da aiza? Ok, mbola tsy hoe manakivy any Larissa fa lalao no ataontsika. Za zany le sady tsy atsy ny arifa eto ampovoany eto fotsiny a, mampilalao anareo fotsiny ary mampisafidy an'ny Bodo indray zao no ataoko, satria moa zany efa lasa ny Larissa le hoe vehivavy dia niantsoy ankira izy no namako avelao ary ny joker zay indray zany no miandry anao. Izy no namako. Izy no namako, ahitana an'ireto hira manaraka ireto indray ao anatin'izany. Ho namako, ho namako ianao, hiran'i Mise Saïda sy Toky, ary ihany koa Izy indrindra, hiran'i Olombelo Ricky indray io. Ka ny aiza amin'ireo ary no mety amin'ny Bodo? Olombelo Ricky. Ndao ary hihira izay hiran'i Olombelo Ricky indray izay a, izay indray a, i Bodo azafady. Izy no fiainana, Izy fifaliana, Izy fitiavana, mozika be dia be tsy mety ho lany, nefa izy voatery nandeha, reo vitany tety efa be dia be, izy tsy velona intsony, lasa lavitra be ivelan'ny tontolo e. Izy e, izy indrindra izy e, izy e, izy indrindra izy e, izy e, izy indrindra izy e, izy e, fitiavana be. Izy dia sangisangy ihany koa, izy vazivazy tokoa. Efa saika hankafy ny andininy faharoa indray izahay kinanjo tampoka avy teo. Tapaka ilay karaoke. Misy ny antony mazava ho azy, misy ihany koa ny fahadisoana, ny fahadisoana izay matetika no antony hanapahana ny karaoke izay atao. Ho ahintsin'i Zina ary izay fahadisoana izay nataon'i Bodo izay. Ary ihany koa ny isa izay azonao. Hitantsika teo aloha izany dia nanana isa 20 Larissa a! Ny isa azon'i Bodo indray no asa. Izy vazivazy tsy fohy, tsy fohy, izay ilay izy fa tsy tokoa, izany hoe nahazo isa 38 aloha izany ianao tao anatin'izay, hametsika tehaka mafy be izy e! Ie, hitako hoe miady dia miady tokoa ny lalao amin'izao fotoana izao a, 20 sy 38 a, mbola hitohy indray izay rehefa avy eo a, mety hisy hananika ny 100 ve? Mino aho fa samy tovovavy nanana cahier de chant daholo nareo tamin'ny fahiny na hatramin'izao. Sa hoe tsy haiko? Sa hoe ahoana? Nanana daholo e! Matetika matoa manana mahalala tononkira be ohatr'izay dia olona nanana cahier de chant daholo tamin'ny fahazazany, fahatanorany, fahalehibeazany, ny fotoana rehetra mihitsy ny ahy manaraka eny foana ny hira n'aiza n'aiza aleha. Dia mitodika ato amin'i Larissa indray ary aho e! Satria moa izany efa lasanao ny vehivavy teo an! Efa lasa ihany koa ilay antsoy an-kira. Non azafady, izy no namako, izany hoe ny sisa tavela dia ireto manaraka ireto, antsoy an-kira, avelao ary joker. Avelao. Avelao ahitana an'izao indray ary. Lalatiana a! Avelao mazava ho azy ny lohateniny. Ary ny hiran'i Rija Rasolondraibe ihany koa mbola mitondra ny lohateny hoe Avelao. Ka ny aiza amin'ireo ary no mety aminao? Lalatiana. Ndao ary an! Lalatiana indray no hiraina. Aza lany andro mitseny ahy. Izao tsy miova fa tsy azy. Fa sao lazainao vazivazy tsy anio ihany fa doria. Hoy ianao izy any maditra. Toa tsy misy saina anao akory. Ny alin'izy tsy matory fa dia milalao fitia. Avelao aho sy ny fitiavako hiaro faty fa no marina zay izay lazainao tsy maninona fa aleoko ihany miaritra anaty fitiavana lalina ka avelao. Hoy ianao izy any maditra Toa tsy misaina anao akory Ny alin'izy tsy matory fa dia milalao fitia. K'aza tantarainao ny hadalany, ny toetrany tsy zakana. Satria moa izany nisy ny fahadisoana tao anatin'izay a! Ho isainzina ary ho atambatra ihany koa ny isa izay azo tao anatin'ny safidy voalohany, tao anatin'ny fasafasa io mazava ho azy a, ny isa nanana isa 20 ary isa teny am-boalohany teny a, ampiana an'ilay azo teo ary ihany koa ahintsy ilay hira izay nahadiso an'i Larissa teo dia ho ambaran'i Zina. Firy teo izao izay isanao izay raha ianao ny anontaniako? Ah, tsy haiko. Tsy hay. Ho anareo public, firy teo zay zay? Merci. Ie, ie. Tiako ny manamarika anareo aloha fa le nisoratra tery tsy kôtiana fa le ao anatin'le point tie io no kôtiana dia isa 10. Zay ny azonao tao anatin'izay, zany hoe 20 ampiana 10 aloha zany efa 30. Atao hoe malahelo zay milaza aminao nefa na izany aza mbola hilaza ny azy, mbola hanao ny azy bodo rehefa avy eo. Ny nahadiso anao teo dia hoe ny toetrany tsy tantinao fa tsy hoe tsy zakanao. Zay le izy an. De ndao ndray ary ho tohizantsika ihany le izy na izany aza satria tsy maintsy ho faranana ity na dia efa fantatra aza ny mpandresy. Eny ary e! Tsy maintsy manolotra hira ho anay foana aloha izany i Bodo, tsy maintsy mihira ianao, izay mbola te hiheno ny feonao a! Ary dia hira ho anay ianao, sitrany ahay koa sao dia mba ianao no hahazo ny record amin'ny isa tato anatin'ny fasafasa. Antsoy an-kira. Antsoy an-kira. Antsoy ny anarako an'i Nani, hira no tsara, Olombelo Ricky. Antsoy ny anarako. Zay hono. Hiran'i Nani izany no hirain'i Bodo. Raha sendra tojo alahelo, raha toa ka mamelovelo, andramo antsoina, andramo, andramo antsoina ny anarako, antsoy ny anarako, antsoy ny anarako, fa ho avy aho hivimbina fitiavana. Mijanona ry Bodo ny karaoke. Aleo anontaniantsika an'i Zina hoe inona ny antony. Ary dia ho tenenin'i Zina ihany koa hoe firy ny totalin'ny isa azon'ny Totalin'ny isa no tianareo tenenina sa ilay izy aloha ny ahitsy? Inona no tianareo? Ahitsio ary aloha e! Ahitsio ary aloha zahay Ilay fa izy tokoa diso. fantatro izay ary tena teo daholo vao nanamboatra an'io mihitsy aho dia hoy zako hoe ho tratra eo daholo ny rehetrarehetra fa raha ny tokony ho izy tokony mbola hoe fa ho avy aho handom-baravarana. Zay aloha le izy fa any amin'ny tapany faharoa vao hisy an'izay a. Ie, dia ny isa azonao aloha zany 14 e. 14 ampiana 38 a dia manome 52. Zay le izy zany a. 52 no azon'ny Bodo. Ary izay isa 52 izay mihitsy no entin'ny Bodo mibata amin'ny fandresena ho any an'io tato anatin'ity fandaharana Instafun ity. Zao ary, araka ny efa fantatritsika mazava ho azy dia tsy maintsy misy foana ny mody miaraka amin'izay 20 izay. Arahabaina aloha izany fa i Bodo no mody miaraka amin'ny raha amin'ny 20. Tsy voatery mody nefany izy fa afaka mijanona ato aminay ihany koa. Fa misaotra an'i Larissa nefa na dia izany ary mankasitraka feno a. Raha manana hafatra aloha Larissa, nanahoana ny fahitan'i Larissa ny ny lalao nataontsika ho any anio a? Manana coucou kely atao ihany koa ve Larissa ho any any an-trano any? Nahafinaritra be ilay kilalao androany a. Dia manao coucou kely ho an'ny famille anay any 67 a, dia any Ambohimanambola. Dia ny hafatra kely ho an'ny ho an'ny mpilalao manaraka a, rehefa tonga ety aloha ety dia aza eritreretina mihitsy hoe misy vola ho raisinareo fa ataovy hoe hanao kilalao tsika androany. Mazava zay mihitsy. Mankasitraka feno an'i Larissa satria dia tena hoe hilalao amin'ny fony manontolo izy fa tsy hoe hilalao mba hazahoana vola akory. Fa ny vola moa izany iny an, fankasitrahana avy aty amin'ny Kolo TV indray iny hoe tena tena naharesy nareo dia ity mba fankasitrahana avy aty aminay e. Dia omena anao ary aloha izany izay vola izay ry Bodo. Fa fanontaniana ity, hody ianao dia hitondra 20 ariary sa oay? Izay mihitsy ilay fanontaniana napetraka taminao teny am-boalohany ary tsy maintsy tsy afaka miala intsony ianao fa nialanao izay fanontaniana izay tany am-boalohany tany rehefa napetrak'i Zina fa izao ianao tsy maintsy mamaly. Hanohy ianao an, dia hiady indray mba hahazo ilay 450. Manana 5 segondra indray ary ianao hieritreretana sy hanapahana hevitra. Dimy ary? Tsara be ilay kilalao an, dia be dia be koa ny olona te hilalao, dia aleo aleo hijanona hatreo. Aleo hijanona hatreo? Eny ary e. Ajanona hatreo ary aloha izany lalao any Bodo iny an! Fa rahampitso tsika mbola miverina eto indray an! Misy foana ny olona izay te hilalao araka ny tenenin'i Bodo teo. Tena milahatra tokoa ianareo ary aza manahy hoy aho an! Fa na betsaka tahaka ny inona ary ny isanareo dia tsy maintsy ho antsoinay foana nareo na ho ela na ho haingana na dia efa tapitra ara izay fisoratana anarana izay, izany hoe ireo 6000, ireo 1600 izay efa nisoratra anarana ao aloha no antsoinay tsikelikely an, dia rehefa avy eo an, rehefa tapitra izay dia mamerina miantso anareo indray izahay mba tsy hibosesika ao nareo ka ho sahirana hoe ho antsoin'i Gaël sy Zina ihany ve izay sa hoe ahoana sa ve ratsy toetra Zina sy Gaël dia tsy antsoiny izay Antsoinay nareo amin'ny fotoana izay mampety azy. Izay aloha izany no fotoanantsika ho any androany e. Manome fotoanareo amin'ny rahampitso indray izahay eto amin'ny fandaharana Instafun hatrany. Mankasitraka ny mpanaraka ny fandaharana, nareo any an-tokantrano ary indrindra fa ireo teknisianina any ambadika any izay nahatontosa ity fandaharana ho any anio ity ary ihany koa moa ny mpanao taovolo sy ny endrika. Veloma tompoko ô.